Salama daholo e. Anao inona moa zany bilan provisoire kely ny zava-misy any amin'ny tanàna any zany. Za moa te lavitra aty fa za manana maso lavitra mahay manaraka an'ilay izy akaiky a. De ngambany tsara tenenina koa ireo miteny hoe elah mandrisika fotsiny, elah be vava fotsiny ato amin'ny Facebook fa tsy elah midina ary, raha mafy elah ndana midina ary na hoe tongava aty elah raha mafy zao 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 zao. De tsara tenenina am'zay zavatra zay angambany de ny hoe matoa Andry Rajoelina tsy indray mandeha, tsy indroa, tsy indimy niteny hoe nareo amin'ny Facebook eo, nareo amin'ny Facebook eo, dia satria fantatr'i Andry Rajoelina sy ny manodidina azy fa ny Facebook manana pouvoir, manana pouvoir ngeza be Facebook. Dia inona ozy nareo zany ny antony Anagadrany Andry Rajoelina rehetra izay miteny am Facebook. Raha nareo any Madagascar tsisy tsisy afaka miteny na ny ray e. Satria fantany fa ao am Facebook ao a no inona moa zany misy manana pouvoir be am Facebook. Ka raha miteny elah hoe tongava aty elah ndao hitarika zao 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 zao. Inona moa zany no tsy maintsy andehanako any raha ohatra ka Vitan'ny tanora le izy da et de deux a, ny mpitarika koa tsy voatery hidina hidina an-dalambe ny mpitarika a, i Poutine ve midina any Ukraine sa aiza? Fa tsy maintsy misy samy manana ny toerany, samy manana ny poste stratégique io a, fa ny poste ananako a de poste manana valeur be. Fa tsy fantalisany na fantalisany le izy de tsy zakalisany le le koto le miteny de hoe hoe afodio vavalahy zao zao satria tsy zakalisany le izy zavatra le zavatra teneniny eto misy influence be any fantatro ange fa hatrany ambanivohitra hatrany amin'ny cadre supérieur hatrany amin'ny olon-tsotra hatrany amin'ny mpianatra bandy any an'Alikelantrano mijery video an'i Koto miresaka momba ny zavatra resahan'i Koto fantatro zany hatrany am-pianarana. Miresaka momba ny zavatra resahan'i Koto de izay ny fandehan'ilay izy. Ka inona moa zany be dia be ny mi-contacter anah foana hoe zao tohizo sy ny rehetra rehetra de io izy io. Tsy hoe Koto no nanao an'io fa ny fisianay afaka miteny an de afaka inona moa zany mi-vehiculer idée an, zay no antsoina hoe influenceur, zay no antsoina hoe influenceur fa tsy hoe inona moa iry Tefy sy iry iza moa Aaron sy Bon Martin no hoe influenceur, de d'ailleurs ny influenceur jeune no nidina tany an-dalambe. Daholo androany. Zay zany zavatra tena mahafinaritra e, tena succès be a le hetsika androany. Succès be satria reo bandy rehetrarehetra reo nidina any daholo, lasa any daholo ny bandy rehetrarehetra. De raha te hahafantatra reo ahoana ny bilan an, de ny bilan le izy de zao, tsy tana tsony io, tsy tana tsony io an, ary retsy bevavy retsy, e Raholidinina, matoa may ny trano Raholidinina, may ny trano Lalatiana, Dia hitohy androany hariva io rehetra rehetra io fa endrasan-dralahy fotsiny hoe maizina ny andro a, dia andeha tadiaviny any daholo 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 ireo ireo inona moa izany mpinono vodin'i Andry Rajoelina ireo, ireo mpilelaka ireo. Ireo ange be tembava foana e! Tsy tsy neritreretin-dry zareo mihitsy hoe hoe misy farany ny raha jiaby e, d'un et de deux inona moa izany tsy ampoizin'lah zavatra ho tonga. Dia izy izy eo, izy eo. Fa raha tianareo ho fantatra ny tohiny an, tsy mijanona tsony io, tsy mijanona tsony io an, hatramin'ny farany. Succès an, ny inona moa zany, ny hetsika androany, succès à 100%, ary za raha tsy nanam-po, tsy nanam-po fa dia tena misaotra an'i Jesosy. Misaotra an'i Jesosy fa nisy miracle tonga androany hoe hoe ahoana zao. Fa zany hoe hafatra ho an'le bandy kely a, tokony hitana ny lesany fa fananian'ny inona moa zany zandary sokafana ny barazy a, avelany hiakatra eny Ambohitsirohitra lisany ahafahany légitimité hitifitra satria hoe mandingana zone rouge dia afaka mitifitra izy. Zay zavatra éviter mihitsy hoe hoe hanaraka ny jeu-ny. Zay ray. De faharoa manaraka an'izay a, de inona moa zany? I Rajoelina mankany New York sy rehetra rehetra io miaraka amin'ny forongony io a, io efa plan efa vita io hoe. Araraotina amin'io izany dia apetraka amin'ny miaramila sy ny vola be ny inona moa izany mission. Oa raha mi-reussir mission lesany hoe hi-mater an'io grevy io dia retsy vola be mikararana amina milliard, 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 milliard no omena ny ny inona moa izany zareo foloalindahy-bahoaka ireo. Dia raha tsy mi-reussir io izany dia fantatra fa tsy hody izy. Fantatra fa tsy hody izy ary zay ny zavatra azo vinaniana eto amin'io situation io. Ah, hita le izy. De eritreretinareo am'zany an, le mokondoha ny ery Andry Rajoelina an, folo lanin-dam-bahoaka ireo. Ny vahoaka tsy manana jiro, tsy manana rano an, no manakarama an'ireo be botte sy ny basy tifirana sy ny inona moa zany ny hatramin'ny lacrymogène ireny, volam-bahoaka daholo ireny. Ireny no ampiasain-drahalahy, ny camion ka avy any Mahajanga hankany Ananina ampiasain-drahalahy an, andeha hiarovana ny vodiny ny mpitondra. Dia ny zavatra sûr aloha fa misy amin'ireo inona moa zany filohandahy ireo an, tsy convaincu, tsy d'accord amin'ny matin le grève an, fa zany hoe misy ordre avy ambony an, dia tsy maintsy atao le izy, sady zay koa lahy raha ohatra ka mitady hanohitra lahy zany anatin'ny miaramila ao an, Dia gadran-drahalahy na ataon-drahalahy illumination physique. Ka amin'ny fotoana sarotra ohatr'izao ho an'ny miaramila dia eo amin'izay ny miaramila fa manomboka hialalaka an-dalana. Dia en plus an'izany ho maizimaizina io andro io amin'izao. Rehefa maizimaizina harivariva iny vao mizara vola manko. Hizara vola le le miaramila nandeha nandeha nilako sy nandeha nitifitra tany ireny an. Ka le tompon'andraikitra amzao a, le mpitazona vola, mety efa tsy fita izy amzao ora zao fa andeha hitsaoka koa izy a, andeha hialala pa izy fa ho mafy ty afera ty, totonan'olona any an-tranony any, de mety tsy ho azon-dralahy le vola, tsy ho azon'ireto foloalindahy reto ny vola, de tsy hanao tsony izy rehefa tsy azony, rehefa tsy handray vola de tsy azony io, de tsy ataony, rehefa tsy mandray vola de tsy azony a, de en plus an'zany rehefa hitany fa tena mafy attaque le vahoaka, De tsy hanohy izy satria dralahy koa nge vahoaka e, dralahy koa mijaly mijaly amin'i Jeso fana e, zao tsy afa manoatra izy, de raha rotiny amin'io zavatra mitranga io a, de zay ny fandehan'ilay izy. Ka zay ry zareo a, miandry ny tohiny tsika fa tena lasa zao, lasa zao. Ary nisy le bandy kely le tanora reto tena isaorana be ry génération Z reto a. Reo moa zany a ny ankabetsahany zany de efa rien à perdre satria tanora étudiant anao a tsisy perspective d'avenir, tsisy asa. Raha mianatra ara de fantatra fa ny olona manenganiny ihany no tsy maintsy hipetraka amin'ny place-ny eo a, hahazo ny poste rehetra rehetra, tsisy avenir mihitsy sady ils n'ont rien à perdre, ils n'ont rien à perdre, reveny io. Aa! Na firy izy na firy androany alina tsy rarahany io, tsy rarahany io hatramin'ny farany, ka rehefa tonga amin'ny olona déterminé, rien à perdre ohatr'izany an, dia izay no mi-reussir ny action, fa fahitako anazy an, mbola vao entrée io, mbola vao entrée amin'ny sakafo io an, fa mbola ho avy ny tena tohiny, fa dia bye bye Rajoelina. Bye bye Rajoelina. Dia misy miresaka hoe misy zavatra ambadika an'izy io satria toa ohatran'ny organisé be. Organisé tsy nampoizinareo fa mipoaka tampoka ilay izy an. Organisé. Dia en plus ny politicien naka recul, tsy dia niseho loatroatra, tsy niseho loatra sy ny toa toa. Dia tena hoe aleo nanaovan'ny inona moa izany ny olona, ny isam-batan'olona tsy manana loko politika, tsy manana organisation, tsy manana baiko, tsy manana mpandoa vola fa dia tena tonga dia finiavana fotsiny dia izay. Sûr daholo fa dia miandry ny tohiny eto tsika e.